Raha nareo, ampitiavana be foana no iarahako aminareo isan-kerinandro ato anatin'ny fandarana miara-mianatra anglisy, entina hifampizarana zay kely haiko amin'ny teny anglisy, hifampizaranareo ihany koa izay zavatra hainareo amin'ny teny anglisy amintsika samintsika eto ihany. Ao anatin'izay ihany koa misy ny fandarana hoe aleoko mizara zay entiko hizarana zay zavatra tsapako hoe nahasoa manokana tamin'ny fiainana dia tsy haiko ny tizara aminareo. Noho ny fotoana voafetra reto dia voatery ilay izy atambatro androany, inoko fa tsy mampanina anareo satria tena hoe avy amin'ny foko manontolo nanaovako an'ilay fizarana na dia sahirana be ary amin'ny zavatra rehetrarehetra ataoko aty an-trano aty sy amin'ny fiainako manokana, dia miezaka foana ihany amin'ny mamia fotoana anareo isan-kerinandro. Raha ohatra ka mahaliana anao manokana ny ahazoroana tsara mifono afatra ahafahanao miatrika amin'ny fiainana isan-kerinandro, dia tsindrio avy atrany io sarina lakolosy io amin'izay fantatrao rehefa misy horonan-tsary vaovao. Mijery efa finaritra ary! Ho anareo izay liana te hahazo fifampizarana amin'ny teny anglisy, fifampianarana teny anglisy isan-kerinandro sy afatra mety hahasoa amin'ny fiainana manokana ihany koa, dia aza misalasala mihitsy manaraka sy mity ny pejiny Voice for Changes ny chaîne YouTube-ako. Zay zavatra nahasoa manokana dia zaraiko ampitiavana be amin'ireo tambazotra foana isan-kerinandro. 10 taona izay no nahazontsika malagasy ny fahaleovantena. Ohatrany ahoana ke izany hoe mahaleotena izany aminareo manokana? Ohatrany ahoana izany hoe olombelona mahaleotena? Ohatrany ahoana izany manana ny fahaleovantenany izany? Samy manana ny famaritantsika rehetrarehetra, fa inaoko hoe mahafinaritra raha tena hiainana ilay izy fa tsy hifantarina fotsiny ny famaritana na ny définition ambadika ao. Raha manokana mahatsapa hoe mahaleotena rehefa hoe tsy voitohitohina amin'ny zavatra tiako sy kasaiko atao amin'ny fiainana. Andao hoe mba samy akafa fotoana kely anora tanao eo ambany izay fomba maritanao manokana ny hoe fahaleovantenanao. Mahatsiaro manokana ireo olona rehetrarehetra nitolona tany aloha tany mba nahafahantsika malagasy nahazo ny fahaleovantena taty aoriana. Eritrereto marana hoe ino izany tsika fa tsy mbola nahazo ny fahaleovantena? Ohatrany ahoana angamba zavatra iainantsika, zavatra tsy azo ny saiko eritreretina koa ley satria zavatra goavana be lehibe ny zavatra nataon'zareo ary dia isaorako. Hitako hoe mendrika raha ohatra ka tena iainana ilay izy fa tsy fantarinao an-tsaina sy voasoratra ara-tantara fotsiny. Inoko hoe ny fahaleovantena dia azo aseho amin'ny andavanandrom-piainanao na aiza toerana misy anao na aiza, na aty Madagasikara ianao na any ivelany ka malagasy. Ohatra anankiray ampiariko amin'ny fiainana andavanandro ko manokana sy tena tiako mihitsy moa no mampiroborobo an'izay zavatra anankiray izay, dia ity anankiray mbola zay fanareo ity ny fanjifana ny zavatra vita malagasy. Samy tenin'izay teneniny hoe ratsy be ny gaela le kalitao ny zavatra vita malagasy. Misy ny mety hoe ratsy kalitao fa betsaka ihany koa ny efa tena miezaka manao kalitao manara-penitra ary tena tsara be. Ena manokana zao dia tsy makasarotra za vehivavy tena tia poketra be raha ary tia ihany koa misalotra lambalandy. Manana karazana lambalandy manana karazana poketra vita amin'ny rofia no jifaiko tamina olona mpandraharaha malagasy. Entiko izay anehoana mety hoe ankolaka hoe tiako nangaty Madagasikara tia. Manana mahatsika antsika ihany koa isika dia tokony hoe sika atao anatiny aloha no mivoy an'izay hevitra izay. Raha tsy isika samisika malagasy no efa nohana, izy ary ny olona teanohana antsika voalohany eo. Amiko manokana dia miainga amintsika rehetrarehetra ilay izy, safidy azoko atao ary safidy azonao atao ihany koa hoe naiza naiza toerana misy anao eto Madagasikara, dia tsaro hoe misy malagasy manatalenta be dehibe ihany mendrika atosika. Raha tena mifanohana ohatran'izay tsika mino fa tsy hoe vitany mitombo ny ampim-pompirenentsika fa tena hoe miatsara ihany koa toekarenantsika eto Madagasikara, dia mety hivoatra foana ny afarantsika. Entiko marana anazy dia reto ary ny voambolana manodidina ny asaramanitra manodidina ny 60 jona izay tsara ho fantarina aty Madagasikara atontsika amin'ny teny anglisy avy hatrany. Ary misy ihany koa voambolana ainareo manokana mety hoe adiniko ny teny anazy nefa manodidina ihany koa amin'ity asaramanitra ity, dia azadiny mihitsy ny manoratra anazy eo ambany mba hifampizarantsika satria averiko foana ihany hoe ao anatin'ity fandaharana ity tsy izaho akory no tapahaizana be fa mba hoe faly mizara zay kely haiko fotsiny ihany isika rehetra no atao hifamizara sy hifampianatra, hifanohana ary hifanabe. Tia amin'ny teny anglisy ho anareo izay tsy mahafantatra dika ny sainam-pirenena dia flag. Ny manofanofa saina amin'ny teny anglisy dia hoe to wave the flag. Ho anareo izay mety mbola tsy mahafantatra ny hiram-pirenena amin'ny teny anglisy dia anthem. Ny antsika izao ry tandrazanay malala ho. Ao anatin'ny zavatra ampiasaintsika foana ihany koa aty Madagasikara ny arendrina dia lantern.
Ary matetika isaky ny 50 jona no andefasana ity zavatra anankiray ity. Afomanga, ny afomanga amin'ny teny anglisy a, firework. Tsipopoka amin'ny teny anglisy a, ho anareo izay mbola tsy mahafantatra dia firecracker. Faran'izay tonga ato an-tsaiko ato amin'izao fotoana izao a, ny ambohim-pirenena na ny hoe ambohim-pirenena amin'ny maha-malagasy ohatra. Azontsika teneny izy amin'ny teny anglisy hoe National Pride, raha ohatra hoe le malagasy mihitsy nitintsika avohitra dia azontsika tenena hoe Malagasy Pride. Raha soa antsika rehetrarehetra malagasy mahita ny tihoronan-tsarikia arabaina na hatratra ny asaramanitra daholo tsika rehetrarehetra. Happy Independence Day! Ozy ry zareo amin'ny teny anglisy. Mampirisika antsika rehetrarehetra hoe hifaly amin'ny malagasy antsika satria tena hoe fahasoavana be matoa isika nateraka ho malagasy. Izaho manokana aloha dia tena mahatsapa an'izay. Eny dia feno ary ny sedra iainan'ny firenentsika amin'izao fotoana izao a, betsaka ny zavatra tsara tena hoe ananantsika eto Madagasikara tsy ananany any ivelany, na toetra io, na olona io, na tontolo io, na zavatra hita manodidina, na fombafomba fiaina, betsaka ny zavatra tena hoe tsy foko raha izaho manokana. Dia izay no tiako entsika iainana isan'andro isan'andro a, tsy fantoka foana amin'ny zavatra izay ratsy eto Madagasikara fa mba hoe mahay mankasitraka sy mifaly ihany koa amin'ny zavatra izay hitantsika hoe tsara sy mendrika, ampiroboroboana sy mendrika, ampahafantarana ny hafa. Eto am-pamaranana dia miverina mitodika aminareo a, dia ampirisika antsika foana hiezaka anjifa ny vita malagasy raha mbola azo atao, fanohanantsika ny malagasy mitovy amintsika. Ho anareo izay te ahita ny fizarako amin'ny teny anglisy ranoray a, dia arao avy hatrany a ny Instagramako fa amin'ny teny anglisy ranoray daholo ny fifampizarako any. Mandra-piona.